Zao tsika atao tsena ato. Tonga mijery an'le tsena tsika, jerentsika le tsena, jerentsika ny fahadiovana le izy, fa nataontsika moramora le izy fa tsy voatery hoe mitabataba am'izay tsy manakorontana ny tsenanareo, de ho amboarina ny tsena, tena tsenatsika. Mety a, misaotra tam'le micro a. Tonga mafidy reta a, tsy normal le tsena ohatr'izao. Tokony amboarintsika tsara tarehy io fa tsy atao ianao tsara tarehy io ve de mipetraka amin'ny tany ao fotsiny. Za koa manantena anao. Zay mipetraka amin'ny toerana enina zany ara. Fa ho aiza ary ianao? Eo ambarina le izy zay lafa tsy eo avy eo misy an'izany mantsy le izy. Ah, tsisy an'izany. Fandaminana natao. Tsisy an'izany. Misy an'izany teto tsy anty de fefeny le rony. Zao no fefeny le rony. Alefaso ny hevitrareo. Mba ratsy fanahy koa zany. Azo mety micro. Alefaso ny hevitrareo. Zay mirary le fanambarana zany fa zay mipetraka eto ihany amin'ny zavatra tsara. Zay mihitsy. Ok zay. Zay a. Amboarintsika le tsena. Tsara betsaka. Merci à la président. Ah, alefaso le. Ah, Mankasitraka président. Ok are. Aleo are. Tandremo zay hetsiketsehana amin'ny fify ty zany mba tena fivelomanay eto. De zay no tena ilainay zany, zay mba hoe hitondra be ny tanàna mba hijerinay amin'ity toerana ity hoe zao ny place misy an'ireto batra, ho hatsaraina zany ity toerana ity. Raha ianao zao manatsara azy, de ahoana ny anatsaranao azy? Kanefa mila mba asiana latabatra zany ty any, mba asiana arofanina, mba sisiny ohatr'izao ty, mba sady mba hampadio an'ity tata ty am'izay, satria hitanao tsy izay vahoaka batra manary a, ny olona avy any de manary fako satria tsy misy manoa an'ity zavatra ty. Ty raha mila arofanina mba atao avoavo a, tsy hampahazan'ny olona fako, mba asiana latabatra zany a, mba hampihajaja an'le entana amidy. Zay zany no angatahanay aminareo hijerenay. Zay ny tena ilainay hoe hojerena akaiky mihitsy zay a, fa soa nareo lany eo de hoe mialà, tandremo a, tandremo a, tandremo zay tafakatra eo amin'ny lapan'ny tanàna, Eo amin'ny lapan'ny tanàna zay a, fa de hoe mialà eo a. Maleva malasana raisiko tanana mihitsy ianao. Dadanao a nampisokatra an'ity a, de irariana ianao mba ho tonga amin'ny tanjona mba hiadanana eo koa. Zay zany. Hoe ho ataony dia efa tonga teo daholo ny fitaovana rehetrarehetra mipoaka ny alatsinainy. Dia ilainay averina le izy. Ay, ao ma ataontsika. Mandio nga ty kamala. Iza manadio an'io? Inona vaovao? Salama tsara ve ny ankizy? Salama. Mandeha ve le tsena? Mandehandeha? Tsy mandeha tsara izy zany matoa mandehandeha. Ahoana mama, le tsena ve? Ine! Fanirinay ny hanana tsena tsara, tsena mandeha, toerana milamina. Tsenjy amin'ny fivondronana. Izay mihitsy. Injay amin'ny fivondronana? Iza ihany ary izao fivondronana manenjika izao? Ho an-dry zareo any ambony any. Zany. Aleo fa rehefa za le fivondronana tsy injehako anao. Tena marina? Ampiretiko ny jiro. Sira mihitsy. Sira mihitsy. Eny ary e. Eh, za le mahafinaritra se. Iza? Tojo? Eh. Eh. Iza le marika? Io zalona. Io marina izy io. Ah. Merci e. Ah. Ino izy iny ah, ino ny antsika iny? Marina izy io. Ah. Lazao ny hetaheta ao Anao zay a. Fazan'ny hafahafa. Matoky anao zay président. Ino izy iny ah, ino ny Anao zay antsika iny? président. Merka. Sira mihitsy. Zay zany nisy fotoana tsy nandoa ticket mihitsy teto e. De forcena fotsiny zay zany tsy maintsy mandoa vola 2 millions latsaka aty amin'ny novembre ho avy zao. Fa maninona ianao mandoa 2 millions latsaka? Amin'ny isaky reny trano rehetrarehetra reny zany andoavana daholo. Manomboka 5 novembre. 5 novembre. Iza no nametraka anareo teto e? Nametraka anay teto? Fanjakana no nametraka anay teto. De zao zay mandoa 2 millions daholo. 2 millions daholo. Zay ihany no nanao an'ireo, zay ihany. De zay zany mba mangataka hoe mba anareo mba Tsy andoa le 2 millions? Ay, mba hoe alatsaka kely zany le betsaka loatra. Betsaka loatra. Tsy zakanay le izy fa betsaka loatra. 2 millions inona aloha le izy? FMG. Zay mihitsy. Amba mbola mavesatra ihany Tena zany. mazefatra mihitsy satria Mazefatra. tsy zaka le izy. Ok. Mba. mangataka aminareo zany zay raha mba. Ticket dia tsy tongony zareo mitaky ticket satria misy fotoana may tsenanay. May tsenanay misy fotoana. Zay zany mba nangataka hoe mba aleo aloha omena kely herintaona zay mba hamerina an'le zavatra may rehetrarehetra. Dia tadiaviny amidy ny tsenanay izay tsy mandoa an'ny 2 millions manomboka 5 novembre ka Zay tsy mandoa ny vola io zany a, dia akatona le tsena, akatona daholo ny tsena, fa zay mandoa ihany zany, zay mandoa ihany no mahazo mijanona eto. Dia mba mangataka aminareo zay, monsieur président, mba jereo akaiky aloha momba ny volanay ireo e. Aza adino tsena Besalegy a, fa resaka jiro mijaly be zahay. Vao tapaka io amin'ny 5 sasany hariva, amin'ny 8 mahery vao miverina dia vao indray tapaka indray. Dia le ao anaty tsena ao a, petsapetsa be tokony atao somary ohatr'izao, nefa dia tsisy nanamboatra intsony hatramin'izao. Dia ho apetraka aminao izay ny tompoko. Mafy dia mafy fa mahazo anay amin'iny lakan'i Behoririka iny. Betsaka ny zavatra nandroanay teo a, ary izay dia efa ela tena efa ela no mitady eo amin'ny dur-an'izy io. Dia zavatra tena angatahanay izany e, rehefa mba tonga eo amin'io toerana io ianao a, tsika mpivarotra, ny commune sy ny mpivarotra dia zanaka sy ray aman-dreny, matoky sy mino a, fa raha andondona ao aminao izay, mety ho vahinao, fa tsy mitovy amin'ny teo aloha hoe nisy fotoana izay tena nirebirebena tao anatin'ilay izy, karakaraina ny dossier, natao ny zavatra rehetra rehetra, fa tsy fantatra mihitsy izany izay tena marina hoe manahoana tokoa, fa mino sy matoky izay Andriamatoa Ben'ny tanàna. Fa rehefa ianao no eo a, matoky sy mino zay fa mety ho azonay zany permis zany a, ahafahanay manangana ao idirana io a, mba hitsondrovana ny afo a, mba tsy ho may eo amin'io toerana io, satria avy amin'ny mahatonga anazy ho may ohatran'io satria azo le toerana, zay mangataka ao idirana nefa tsy mety tanteraka mihitsy le ao idirana, de io zany zavatra tena ho angatahanay mafy aminao rehefa tonga eo amin'ny toerana ianao. Tsy manan-kambara firy fa ny fifaliana ao am-po no avoaka satria. Rehefa tojo toy izao vao naheno hoe nahazo alalana ihany isika afaka mirotsaka dia ohatran'ireny misy fatorana amin'ny vary ireny. Sa mety tsy za irery angamba fa tsika rehetra e! Tonga dia mivaha ny fatorana. Satria nahoana? Hainay tompoko a! Fiainanay a! Izany hoe fivarotana izany. Indrindra indrindra eto amin'ity faritra ity. Tena voakitika ny ainay raha izay no voakitikitika. Izay raha mitsangana toy izao a, azo lazaina ihany hoe mba mety hoe vitrine eto Antananarivo ihany angamba izay eo amin'ny solomaso ao. Fa izay tompoko tamin'ny andron'i Neny a, nahazahoanay an'io a pavillon io. Tena fier izay nanana anazy tamin'izany satria tena vitanay tsy nanaiky mihitsy a. Neny Lalao Ravalomanana raha tsy niara-niasa taminay tamin'ny fahavitanay hatramin'ny farany anio. Rehefa vita anefa izany, ny fanolo-tenin'ny fitondrana moa dia somary tratran'ny ramatahora kely izay tao anatiny. Izay tompoko a, tao anatin'izany fotoana rehetra rehetra izany dia mino sy matoky fa any andro, any volana, any taona, tsy maintsy mbola hiverina amin'ny fahefana hoa. Tonga izy ankehitriny sa ahoana? Hiverina io. Tsy izay irery no tratran'izany fa mino aho fa ireo namana izay mpifanerasera, mpivarotra rehetra rehetra any amin'ny manodidina any tratran'izany daholo ka manantena izahay fa rehefa eo ianao hilamina ny saina, hilamina ny fo sy ny saina. Tompoko dia. Dia ny mba angatahanay Monsieur le Maire ary tonga eo amin'io toerana io ianao ary tsy maintsy ho tonga eo amin'io toerana io ianao ny angatahanay sy idongianay tompoko dia mba hijerevana manokana an'io tsena CSP2 io a mba ho amboarina le izy dia mba angatahanay koa tompoko le mpivarotra retraretra satria zao a mpivarotra daholo zao no anton-draharahan'ny olona retraretra dia mba ho amboarina halamina le mpivarotra fa tsy roahana. Mba tsy roahana tsy kotabaisina tsony fa dia ao daholo le olona no miaina zany. Dia misaotra indrindra ary mankasitraka tompoko dia mitsodro ananao ho tonga tanteraka eo amin'ny fitondrana. Te hi-rassurer anareo aho fa tsy hoe mampijaly ny tsena izany rehefa tonga eo, tsena izany anie poumon an'ny économie izany e, azonareo, sady mba ny tsena eto amintsika mba le malagasy, jerevako eto izao nareo, tsika izao malagasy daholo, Tsy maintsy mifampiaro tsika Malagasy, tsy hoe tsy tia ny vahiny tsika a, fa tsy maintsy arovantsika ny Malagasy a, tsonjovintsika ny Malagasy a, tsonjovintsika ny taranakitsika. Raha ohatra tsika ka miresaka fotsiny hoe resaka abo aloha maheno tsara anah nareo? Rehefa miresaka hoe abo zany nareo a, raha matoa ianao mandoa taxe dia misy service azonao zany après. Raha ohatra zany aloha zany le taxe dia mba ohatra zany mba me mazava ohatra le toerana satria zao zany zao ao anatin'ny asa mairie zany mba manazava ny toerana. Le canal efa tena hitako maso mihitsy le canal, tsy mety le canal ao io. Vao omaly izao zay aho niresaka tamin'ny Masoivoho avy any ivelany aho dia ni-rassurer anahako mihitsy ry zareo hoe raha asa mbola ho ataonao ho an'ny vahoaka hozy izy a dia ho financer-nay daholo. Ni-preciser-ny hoe ho an'ny vahoaka a. Précis tsara mihitsy ilay noteneniny. Ao anatin'izany a misy an'ity canal teneninareo ity satria efa mba nanontaniako ihany ilay izy. Dia hoy izy hoe mbola azonareo atao ihany koa ny maka expert, izay ry zareo ihany ny hi-payer azy a, expert vrai de vrai avy any ivelany izany a, fa tsy le mody miteny anao manao curage ery fotsiny, tena le système iray manontolo mihitsy ny revisena, dia efa ao anatiny koa izany zavatra izany, ary tsika mahay miresaka amin-dry zareo, hananan-dry zareo confiance tsika, izay no mahatonga anahako eto miteny anareo hoe izahako an no lasa feon'ny vahoaka, nareo izany izao le vahoaka dia teneninareo aho inona le problème dia resahako any amin-dry zareo le izy, Dia raha ohatra ilay izy ka mety amintsika rehetra rehetra dia ny garantie ilay izy fa ny financier-ny daholo. Raha ohatra fotsiny mba condition an'izany hoe tsy maintsy mangarahara ity zavatra ity fa tsy atao hafahafa tsy haiko inona ny anaran'ilay compagnie noteneninao teo fa ohatran'ny compagnie hafahafa ilay anaran'ilay izy teo. Matoa za mijoro eto a, hitarika anareo aho. Zanaka lehilahy mahery izao mijoro aminareo izao a, te hafanareo izy a. Dia nareo vahoaka koa zany a, vahoaka mahery nareo. Ka mila miara-miasa tsika.